Genesisy toko faha-15. Ny nanaovan'Andriamanitra fanekena tamin'i Abrama. Rehefa afaka izany, dia tonga tamin'i Abrama ny tenin'i Jehovah tamin'ny fahitana ka nanao hoe, Aza matahotra, ry Abrama. Izaho no hampinganao sy valim-pitia lehibe indrindra ho anao. Ary hoy Abrama, Jehovah Tompo ô, inona no omenao ahy? Fa izao mandroso fahanterana nefa tsy manan-janaka, ary ny ho tompon'ny ahy dia ilay Eliezera avy any Damaskosy. Ary hoy koa Abrama, Indro izaho tsy nomenao fara handimby, ka indro ny anankiray amin'ny ato an-tranoko no handova ahy. Ary indro ny tenin'i Jehovah tonga taminy hoe. Tsy handova anao izany, fa izay haterakao dia izy no handova anao. Dia nitondra azy nivoaka teo ivelan'ny lay izy ka nanao hoe, Jereo ange ny lanitra ka isao ny kintana, raha mahisa azy ianao. Dia hoy izy taminy, Ho tahaka izany ny taranakao. Ary nino an'i Jehovah izy, ka dia nisainy ho fahamarinana izany. Ary hoy izy taminy, Izaho ny Jehovah izay nitondra anao nivoaka avy tany Ora ny Kaldeana mba homeko anao ity tany ity ho lovanao. Ary hoy izy, Jehovah Tompo ô, ahoana no ahafantarako fa handova ity aho? Ary hoy izy taminy, Itondray ombivavy kely efa telo taona aho sy osivavy efa telo taona sy ondrilahy efa telo taona ary domohina sy zana-boromailala. Dia nentiny teo aminy izany rehetra izany ary nosasahany ireny ka nampifanandrifiny avy ny tapany. Fa ny vorona tsy mba nisasahany. Ary nidina teo amin'ny fatin'ireo ny vorona mpihaza fa nandroaka azy Abrahama. Ary rehefa hilentika ny masoandro, dia sondrian-tory Abrahama, ary indro aizina mahatsiravina indrindra ny nahazo azy. Ary hoy Jehovah tamin'i Abrahama, Aoka ho fantatrao marina fa ho vahiny any amin'ny tany izay tsy azy ny taranakao, ary hanompo olona any, ary hampahoriany 400 taona izy. Ary izany firenena izany kosa izay hontompoiny dia hotsaraiko. Ary rehefa afaka izany, dia hivoaka mitondra harem-bevava izy. Nefa ianao kosa ho any amin'ny razanao amin'ny fiadanana, ho tratr'antitra indrindra ianao vao hody mandry. Fa raha mby amin'ny zafiafy, dia hiverina aty izy fa tsy mbola tanteraka ny heloky ny Amorita. Ary rehefa maty ny masoandro ka maizina dia maizina ny andro, dia indro nisy fatana fandoroana mivoady setroka sy fanilo mirehitra izay nandeha namaky teo anelanelan'ireo zavatra voasasaka ireo. Tamin'izany andro izany Jehovah nanao fanekena tamin'i Abrahama ka nanao hoe, Ny taranakao Efa nomeko ity tany ity hatrany amin'ny onin'i Egypta ka hatrany amin'ny ony lehibe, dia ny ony Eofrata, dia ny Kenita sy ny Kenizita sy ny Kadmonita ary ny Hetita sy ny Perizita sy ny Refaita ary ny Amorita sy ny Kananita sy ny Girgasita ary ny Jebosita.